Dia voalaza hoe mihamaro ankehitriny ny zaza tsy ampy taona no lasa mivaro-tena, manala zaza, izany hoe fait divers hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny izany an, ary nisy aza vao haingana hitantsika tamin'ny vaovao fa maty vokatr'izany. Ao koa misy phénomène, mety ny fomba nanoratako azy no tsy nety dia mety tsy azonareo angambany fa misy phénomène mirongatra be amin'izao an, tovolahy vao eritreriny an, lasa mirona, tsy hoe mirona fa lasa ohatran'ny hoe manao, lasa, tsy hoe lasa gay fa ohatran'ny fijeriko azy an, mody manao gay. Asa raha azonareo le phénomène. Tsy hoe lasa manao gay, tsy hoe lasa gay azafady fa lasa mody manao gay, manao fihetsika na o satria misy antony. Mitovy amin'ilay hoe zazavavy tsy ampy taona lasa manao ny fomban'ny olona ampy taona mba misy antony, dia misy koa tovolahy izay Hatramin'izay izy hetero ohatra dia tampotampoka eo lasa gay hono a, misy indray moa sasany tena mety ho zay mihitsy fa phénomène le izy tato ho ato dia tsy fantatro hoe inona ny antony, ao koa ireo izay lazaina hoe mandrongono ozy izy tsika tamin'ireny rôrô ireny a, drogue dure sy ny sisa. Ary ny tena mahatsiravina dia ilay manolana amin'izao fotoana izao. Dia be dia be izany e! Ireo izany ny zavatra tsikaritra amin'ny fait divers. Dia nanao an'ilay Haggadah, ilay Haggadah izany karazana fitsapan-kevi-tsy-bahoaka, fitsapan-kevitry ny tsika atao amin'ny page sy ny mpanaraka ny page ary mety ivelan'ny page satria be dia be koa ny olona ivelan'ny page manaraka. Dia napetraka teto ny fanontaniana mahakasika ny hoe raha toa ka sendra ny zanakao fa tsy ny zanak'olon-kafa no tratran'izany na no sendra an'izany, inona no mety ho inona no mety ho réaction-nao, inona no mety ho ataonao? Kristianina ianao, za zao pasteur, manan-janaka. Anakenina ny zanako. Reo zanako reo a samy manana ny lohany. Tapitapika eo a tsy fantatro na dia tezana tadivana kristianina aza inona no azoko atao, inona ny zavatra mety ho réaction-ko re a en tant que pasteur raha za fantatry ny olona hoe RJL dia mety hahita nareo na handre nareo hoe ah ny zanany ohatr'izao lasa ohatr'izao ohatra. Inona no ataonao satria ianao mety olombe eo amin'ny tanàna manana toerana ambony, tsongon'olombolo amin'ny fiarahamonina. Ho asitrikao ve ilay zaza? Déshériternao ve izy? Ho asi- ho ahilakao ve izy? Na koa inona no ataonao maha olon-tsotra anao fotsiny saingy ianao ray aman-dreny? Dia anio aho manana kasikety maromaro, ao ny kasikety maha teolojianina ahy, ary ao koa ny kasikety maha ray aman-dreny niteraka ahy. Dia eo aho zany tsy tonga eto aminareo hanome leçon de morale, justement c'est pas mon rôle satria za ray aman-dreny niteraka koa. Zay ny amin'iny. Fa alohan'ny tsy hoe alohan'ny resaka fa anombohantsika ny resaka dia zao hoe rehefa namaky satria ary nampanao ilay Haggadah nijery ny hevitritsika, nanao sondage, nandinika kely ny réaction-n'ny olona dia nisy zavatra flagrant be mihitsy tao anatin'ny valim-panontaniana nataonareo maro tao. Rehefa namaky ny commentaire nareo rehetra aho dia nisy zavatra manaitra be. Tonga dia ça saute aux yeux ny vazaha. Ary somary nalahelo aho. Déçu kely mihitsy aho an. Satria izao, avy hatrany isika mianakavy, ataoko ao anatiny aho, isika mianakavy dia tsy haiko hoe za ve no tsy nahay nanoratra an'ilay publication fa tonga dia nihazakazaka tany amin'ilay gay daholo ny ankamaroan'ny maro. Le hoe lasa gay, lasa homosexuel zany. Fa tena tsy nisy na iray aza niresaka na mba nitondra resaka mahakasika an'ilay zaza tsy ampy taona bevoka sy ny viravirain'ny olona. Izay tena heveriko fa zavatra farak'izay tena. Scandaleux, plus scandaleux que ny hoe lasa be dia be ny gay. Zay zany zavatra nahavariana ahy. Tsy dia mampaninona an'ilay fiarahamonina malagasy loatra ve ny mahita zazavavy kely tsy ampy taona voaviravira na bevoka am-pitovoana? Sa efa mahazatra ve izy hoe aa phénomène de société mahazatra izany dadapasy a? Tellement araka ilay tenin'ny vadiko izay tamin'ilay fandaharana sahaza an'io ilay hoe efa zatra an'ilay fofona ranom-potaka eny amin'ny ny mponina eny La Réunion kely dia tsy henony intsony ilay fofom-potaka. Sanatria ve izay hoe efa hatramin'izay anie nisy an'izany ka inona moa mahataitra fa ilay gety iny tena manaitra angambany. Tsy fantatro. Miala tsiny aho fa somary hanitsy aho ary mahitsihitsy be aho an. Fa izay no mampalahelo amintsika Malagasy, manao deux poids deux mesures. Manao deux poids deux mesures tsika Malagasy, izany hoe misy izany heverintsika hoe ity resaka homosexualité ity no tena fahotana mahafaty, tena zava-doza, fa ity sanatria an'izany zaza naolana, eny e, mampalahelo ihany, mahamenatra, fa misy aza ny sasany tratra an'izany dia ampanginin'ny ray aman-dreniny satria manala baraka azy, hoe mangina fa manala baraka ny fianakaviana raha avoaka anao, satria le olona na, matetika ny olona mpanao an'ireny dia olona akaiky an'le zaza, ary olona manana autorité morale. Olona tsongombolo foana, tsy n'imp, miala tsiny aho fa ny ankamaroan'ny viol na herisetra natao amin'ny tovovavy an, dia tsy le zalahy le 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 docker eny amoron-dalana fa olona mihaja, olona manana ny titre amin'ny fiarahamonina, olona mpanabe akory aza, na ara-pivavahana izany na ara-piarahamonina. Za zao a aty Belgique dia ao anatin'ny commission natao hoe lutte contre les abus au niveau ny fiangonana. Hitanareo angamba ny histoire na scandale d'église ireny amina resaka abus. Dikan'izay satria le autorité morale mantsy a tratra ny lemena amin'iny le zaza na le tanora na le dia tsy sahy mitory ary na le ray aman-dreny koa raha miteny hoe ah manala-baraka sy ny sisa. Ka zay lazaiko hoe ny fiarahamonintsika malagasy a hypocrite, manao deux poids deux mesures. Tsy mahagaga anefa zany fa misy anecdote niainako personnellement ty de ho zaraiko aminareo. Nisy cas-na tovovavy anakiroa zanak'olona, misy azo lazaina hoe namana zany sady mpiandry izy, ohatranareo mpanaraka fandaharana reo dia nanoratra mail taty amiko. Dia ny zanany tratran'ny cas incestueux, inceste. Ho an'izay tsy mahalala, izany cas incestueux izany an, ny rainy niteraka azy mihitsy no nanao abus sexuel amin'ireto zanany vavy anankiroa. Ary tsy vao taona iray fa efa aman-taonany maro. Fa par accident na par hasard amin'ny fitenintsika olombelona no nahafantaran'ilay reniny ilay nahazo an'ilay zaza vavy anankiroa. Dia nitaraina taty amiko izy hoe inona no ataoko? Le zaza lasa tsy te hierika an'Andriamanitra intsony satria nisy zavatra nanjo azy. Izy reny. Hitory aho ozy izy a, ny fianakavian'ilay vadiko ozy izy olona manan-katao. Izy koa nefany a efa mère célibataire. Dia amintsika eo amin'ny fiarahamonina malagasy a, io koa izay mahatonga anay mampalahelo anay fa mizana tany mizana mitanila ila. Tsy henoin'olona teny zany mère célibataire zany, aa ravehivavy mitoka-tena zany an, on la prend pas au sérieux. Dia tsy sahy izy nitaraina tamin'ny olona satria iza ny hino azy. Eritrereto hoe doublement puni par la vie zany renim-pianakaviana zany. Ny zanany efa abusé par leur père, tratran'ny inceste, mbola menatra koa, matahotra koa hiteny amin'ny olona ny zavatra misy. Satria mety hiharan'ny représailles, inona ozy ny atao? Dia rehefa niresaka tamiko zareo dia hoe ity resaka ity hoa tsy vitan'ny resaka vavaka fotsiny. Eo mantsy iverenako ilay teninareo. Tsy vitan'ny resaka hoe mahereza fa dia Jesosy homba anao, aza kivy, fizahan-toetra, hazo fijaliana. Non! Tsy fizahan-toetra izany. Non! Tsy hazo fijaliana izany. Crime izany. Ary misy lalàna mifehy azy ny tany. Noho izany hoa raha manontany ny hevitro ianao dia vous devez porter plainte. Ka iza ny hino ahy pasitera hozy izy a? Dia izao hoe mangataha hoa ianao karazana expertise any amin'ny fitsarana dia olona afaka manamarina an'ilay izy no manao témoignage koa, za hoa vonona. Natao ilay izy, tonga ny procès, tonga ny tribunal, tsy tononiko ny anaran'ilay tanàna fa ilay olona, asa raha manaraka ity fandaharana ity ilay renim-pianakaviana, tsy hanonona ny anarana aho mba tsy hahafa-baraka anao tompoko, tsy hanala, tsy hiteny an'izy aho. Ny surprise tao amin'ny tribunal rehefa tao zahay, zahay irery no tary amin'ny camp an'ilay zaza niharan'ilay tsindry, ilay tsy rariny. Ny olona rehetra tary satria olona tremalady eo amin'ny tanàna ny fianakavian'ilay rangahy, olona manan-katao, olona ambony tsy haiko haiko sy ny sisa. Ny zava-nisy, efa voavidy vola koa ny mpitsara, miala tsiny aminareo mpitsara aho fa tsy sanatria mi-denigrer anareo fa zavatra niainanay ilay izy, anecdote niainanay izany. Dia izay mihitsy no nampaherezako an'ilay reny hoe na dia efa voavidy aza ny mpitsara, Na dia efa voavidy aza ny mpitsara, na dia efa resy ary tsika, ny fijoroantsika hoa misy dikany be dia be amin'ny tany ama-monina. Satria ny tribonaly eto tsy tribonaly judiciaire ihany fa tribonalim-piarahamonina koa. Ary le fait za tsa mitsangana eto aho dia manome crédit moral ny témoignage-nao hoe matoa za mi-témoigner an'izy dia marina le izy fa tsy resaky ny hoe sanatria an'izany resaky ny vehivavy mpanasa lamba. Miala tsiny aho tsy manambany olona akory. Eny ary ao izy. Eo an-tokotanin'ny tribonaly eo izay mialohan'ilay ilay séance, mangovitra ohatr'izao ilay zanany hoe hifanatrika amin'ilay ilay rangahy. Akory ny hagagako rehefa niditra tao amin'ny tribonaly aho. Fantatro ilay zalahy. Olona niara-nianatra tamiko tany am-pianarana. Surprise tamiko. Ary tsoriko aminareo fa tsy manenatra ahy milaza an'izany. Je suis un humain. Fa tena saiky tsy voafehiko ny tenako. Fa saiky tonga dia andeha hidaroka sy hilako an'ilay zalahy. Tena tsy mahamenatra ahy miteny an'izany eto. Hoe non kosa e! Pas toi letsy e! Niondrika ilay zalahy. Efa victoire ngeza be izany. Nandresy zareo an, voaka ny didim-pitsarana, nandresy zareo satria les cartes sont jouées d'avance, fa izao nandresy niondrika. Ary zay no teneniko tamin'ilay zaza rehefa nivoaka ny tribonaly zay hoe tsy miondrika nareo an, fa mitraka mivoaka ny varavarana tsika, asehontsika amin'ny olona hoe nahavita nareo, nasahy nareo, ary zay fahasahianareo zay an manome lesona ho an'ny ankizy retraretra izay tratran'izany. Mba tsy le la loi du silence, io mantsy ny problema fiarahamonina malagasy, lasa la loi de l'omerta, zay ny lalàna mipetraka, lalànan'ny mafia zany. Dia tsindry hazo lena, tsindry hazo lena dia terena hangina le zaza hiharan'le injustice. Au nom de quoi? Au nom d'un patriarcat mal déplacé. Au nom d'une honneur tsy tokony hipetraka intsony. Ny tiako hatongavana dia izao hoe efa mipetraka izany izay ny rôle hoe isika tsy vitan'ny resaka ara-panahy fotsiny ity fa asan'ny mpiandry olon'Andriamanitra koa no miditra an-tsehatra amin'ny lafiny sosialy. Tsy any ambony polipitra ihany no ilana antsika pasitera sy ny mpitandrina sy ny pretra fa tena mirotsaka eo amin'ny vie sociale ny olona. Expérience vécue-ko tany tany Katsaka koa ity, tany ambanivohitra fleuve Ansoandrano. Tambanivohitra tamin'ireny fotoana ireny dia tadidinareo mipoapoaka daholo ny tany misy safira ary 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 dia nisy renim-pianakaviana tonga ao amiko, renim-pianakaviana efa lehibe, niteny hoe misy olona tonga ao amiko ao dadapasy, hitanao ny ambanivohitra olona tsy nianatra izy. 125 millions le tany ratsy keliko ao a, tany paoma. Ahoana tsara hoa na nenitoa? 25 millions tamin'izany a. Dia zao hoe humm misy zavatra tsy mazava zany ao, mba ho eto any hoa za mantsy an'ilay ramatoa. Dia nentiny tany aho. Zay ny asana pastora koa zany e. Mandeha hatrany mandeha hatrany an-tanimbary sy handre any an-tanimboly. Fa tsy hoe manao tafika masina fotsiny, mitety varavarana, manao hoe mibebaha fa miditra amin'ny atao hoe cause sociale. Dia jereko ilay tany misy vatosoa. Dia ry zareo hoe aiaiaiaiai azafady hoa nenitoa a! Matoa ny olona mpanao afera vato mahasahy mividy an'ity taninao ity 25 millions nefa ilay taninao tsy dia manahoana, misy zavatra ao ary farafahakeliny ngamba anao fahalalako azy a, avo folo heny folo avo folo heny ny valeur an'io. Fa za hoa tsy mahay a, aleo aza hi contacter olona. Comme par hasard misy namana mpiara-manompo lehiben'ny fédération des mines tao Vakinakaratra tamin'izany fotoana izany, natsoiko, mba tongava hoa ianao aty hijery hitsirika an'ity tany ity fa misy zavatra tsy mazava. Vao nojeren'ilay rangahy ilay tany dia izay, oh ketsy hozy izy, harena be ny ao. Dia niteny tamin'ilay ramatoa hoe raha za hoa ianao tsy hamidy io, raha tsy hoe angaha ianao maika vola fa miteny aminao hoe izao ny valeur an'io taninao io. Tezitra be ilay rangahy saiky hividy an'ilay lany hoe inona koa ny hidiran'i dadapasy amin'izany hozy izy fa tsy ny any ambony pilipitra no anjarany fa angaha anao ny olona koa mantsy niteny hoe tsy hamidy hono ilay tany hozy dadapasy izay no niteneniny tany hitanareo moa tambanivohitra fa izy mandeha amin'ny fahatsorana tsy hamidy hono ilay tany hozy dadapasy za ho'a tsy niteny anao hoe tsy hamidy fa raha ny hevitro no anontanianao aho tsy hamidy amin'izany pas valeur an'izany io fa tena angalarin'ny olona ianareo. Tiako hatongavana dia izao hoe. Mila mirotsaka isika manoloana ny fahorian'ireto zanatsika ireto. Ny moral zany tompoko tsy mipetraka tsony. Ny vavaka tompoko za tsy miteny hoe tsy ilaina fa tsy ampy tsony zany fa misy zavatra concret ilaina koa en parallèle amizany. Iza no hino raha misy zaza anakiray tratran'ny cas inceste surtout fiarahamonina malagasy tsy mino ny olona hoe ah tsisy zany. Mangina ity zaza ity, miteniteny foana, mampiady olona, manala baraka olona, surtout moa olona tena manana ny toerany le olona dia vao maika hoe ah tsy possible zany. Dia tonga amle teniny hoe sa parole contre la sienne. Le zaza mbola misy lelo kely, miala tsiny le terme, ny lelony ara mbola tsy voafafany, le olona lazainy fa nanao azy olombe, ah raha atao eo ambony balance tsisy hino dia tonga dia tena hoe mangina ianao. Personne ne les ont cru. Tsisy mino azy. Ça veut dire quoi? Milaza isika fa mivavaka. Désolé, mpivavaka religieux, pseudo puritain tsika no lazako an'izany karazan'olona zany. Tolerant tsika amle zaza vao hitsakitsaka. Leferintsika le zaza vao hososy. Leferintsika le zaza nivetavetaina fa Retsy zoany retsy olona zay lazainao gay sy homosexuel retsy a dia vitanao ny manalika azy, vitanao ny miteny hoe tsy ekena ianareo fa ianareo biby, latsaka ambany noho ny biby, dia io no ihazakazahantsika anaovana morale fa le zaza ato tsy misy mi-cause mihitsy ozy le fitenenana. Fa mamaika antsika ny hiditra hanao commentaire le orientation sexuelle an'le olona homosexuel izay manana ny zoany ama olombelona izy nefa tadiavin'ny sasany ho vonoina aza. Misy ara le sasany tena mahavita mihitsy hoe tokony haringana ireny olona ireny e. Homophobe zany. Ka na inona na inona tsy fitovizana tsika amin'ny orientation sexuelle an'ny olona c'est pas une raison de se comporter ainsi. Fa zay le tenin'i Jesosy manao hoe ny moka tatavaninareo fa ny rameva atelinareo. Zany hoe le zavatra important nampandeferintsika. Ary le zavatra futile secondaire lasa nataontsika ambony. Misy koa ny tao amin'ny valin-teninareo manamora resaka be hoe hoe mivavaka. Aa! Ampiasao ny lohalika, vavaka, fa ny zavatra rehetra vitan'ny vavaka. Amiko izany dia mitovy amin'ny politique d'autruche. Hitanareo ny politique d'autruche? Le autruche izany rehefa mahita loza tany avy any dia tsy hitany izay anaovany azy, tsy hitany izay anindriany azy dia ny lohany asitriny anaty lavaka, amin'izay tsy misy mahita. Asitriny anaty lavaka. Fa nefa tsy mahazotra an'le problème, le problème tany avy any dia ny lohany asitriny anaty, zay ny amiko ny olona hoe aa tsisy inona azo atao fa vavaka. Dia mivaha ho azy io. Misy aza niteny hoe misy devoly zany olona zany fa ho eto any amin'ny toby. De any izy avoaka devoly maraina atoandro hariva. De za miteny aminareo zay laza zay mba jereo nge le video live nataoko momba ny Natex sy Micky iny fa il faut pas voir le diable partout. Misy tokoa ny asan'ny maizina fa tsy tonga de categoriser-na ohatr'izany. Ao koa ny manao raccourci, tonga de manao hitsin-dalana be tsy te hiasa loha zany. Hoe Andriamanitra no nahatonga izany. Ianao ve niditra tao an-dohany? Andriamanitra nahatonga izany ka mila ekena. Dia mahatsiaro ny tenin'izay professeur, izay mpampianatro izay aho taloha hoe ny problemantsika olombelona hozy izy rehefa manoloana zavatra tranga dia soit faute-n'ny devoly, ah asan'ny devoly io zao le hoe misy devoly ah, avoaka devoly ah, hoentina any amin'ny toby ah, na hoentina any Anjanamasina, soit zay no sitrapon'Andriamanitra. Izany hoe on ne veut pas chercher la cause, tsy te hitady an'ilay fototr'olana tsika fa mitady solution de facilité morale hoe aa j'ai rien à voir avec cette histoire, tsisy idirako ny amin'izany, tsisy faute-ko izany fa ny devoly mahery vaika ary Andriamanitra koa efa izay ny fitondran'Andriamanitra, fitondran'Andriamanitra. Dia miala tsiny aho fa ny contre argument ho entiko hanoherana an'izany dia somary mi-choquer, za tsy mampitaha ny olona homosexuel na gay amin'ny handicapé fa tsy any le izy fa fanamiko mihitsy maka an'le ohatra mba hahatsapanareo hoe choquant be anie zany valinteny zany e. Misy olona zao teraka handicapé hatrany am-bohoka, teraka jamba, teraka moana, teraka polio tsy manana problème famindra, teraka misy problème ratsam-batana. Dia nareo ve mieritreritra fa avy amin'Andriamanitra izany handicap izany? Avy amin'Andriamanitra ve izany? Ah ka satria izay ilay izy dia avy amin'Andriamanitra. Za hoa tsy mampitaha an'ilay zavatra rehetra amin'ny handicap fa fanahiniako mihitsy ity ka tongavanareo hoe sao dia mba tsy rariny Ilay tonga dia filazana hoe avy amin'Andriamanitra, mba hampanginina ny vavan'ny olona hoe zay ny sitrapon'Andriamanitra, zay le le idée d'un Dieu tyran, tia kano tsy tia kano.